Amkafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no anolorana ny arabo mba piraritsoanao amin'ity sabotsy faharoa ny taona 2024 sy 2025 ao anatin'izao volana janoary izao. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ianao ka asiana mpanajana anaraka ireo vaovao ny angon'ny mpanao gazetinay. Ny tontolon'ny politika sy manodidina ny fifidianana loholona farany teo iny no isataratsika ny vaovao. Rehefa namoaka ireo olona lanina nandritra ny fifidianana izay notanterahana ny 12 ny volana desambra lasa teo ny teo anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny alakamisy 7 ny volana janoary teo dia fantatra ihany koa fa amin'ny 19 ny volana janoary izao no ivory voalohany ireo olona vaovao ary ao anatin'izany no anatanterahana izy ireo ny fifidianana ireo birao maharitra izay amin'ireo birao maharitra teo aloha ny fahefana isy ihany koa ny fanolorana ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna vary mangatsiaka raha ny ambaran'ny filohan'ny antenimieran-dolona teo aloha Rivo Rakotovao fanadiadiny vola Ravavy sy Tsirakoto Arson. Atolotra ny antemeran-dolona vaovao ny toy ny fanadihadiana nataony voamera manokana napetraka teo anivon'ny antemeran-dolona hoy Rivo Rakotovao. Nambarany ihany koa fa maro ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna vary mangatsiaka ary atolotra ny senatera vaovao dinian'izy ireo. Misy lalàna maromaro vitsivitsy ao zay avoaka moa rehefa passation zany ohatra hoe ngeza be zao momba mipaky reny ao ihany koa momba an'ireny proposition de loi avy any amin'ny député hoe ny resaka toaka gasy misy koa proposition de loi teto aminay resaka ny momba ny loi sur les handicapés misy ihany koa ny resaka solom-pirenena malagasy ny sisisy reny misy zany ao ary atao mazava tsara le izy. Misy ihany koa zany tena lehibe ny valiny commission d'enquête tapitra izy da mbola anatin'ny fotoana ara-dalàna mihitsy anaovana le izy dia atolotra ihany koa amin'ny an'ireo zay mandeha mitoerana eo zany hoe zay aloha zany mbola andefa azy eny amin'ny araka lalàna io andefa azy eny amin'ny ministère miandraikitra zany satria anazy mijery hoe tokony hanokafana fanadihadiana tokoa ve reto sady dia ajanona la izy fa ny parlementaire akory tsy pouvoir judiciaire ka hoe andeha amoaka dity amin'izany fa dia anjaran'ireo zay anaty commission d'enquête mametraka azy eto amin'ny fotoana antemeran-dolona sy ny bureau permanent ary ny conférence des présidents dia mandefa azy zay any amin'ny zay tokony andefasana azy. Donc ireo nga fa raha ohatra ny tany isanany zavatra samy hafa ato petraka ato daholo satria zay ny ilanan'ireo lay ataoko hoe mpiasa-panjakana ambony atao amin'ny sehatra toy izao ao reo olonireo adaolo ny dossier rehetrarehetra ny PV rehetrarehetra zatra rehetra natao teto na fivorina bureau permanent zany na conférence des présidents zany na commission plénière zany na réunion plénière zany dia amin'ny PV daholo zany satria zay ny lalàna mifehy zavatra lehibe ihany koa nefa ho an'ny mpiara-miasa lehibe tamin'ny herintaona dia tafapetraka soamantsara ilay statut particulier ny mpiara-miasa tato zay zavatra lehibe efa mataonany mihitsy la izy no ny antony samy hafa tsy nahavitana azy vita tanteraka mihitsy izy fa ataoko hoe fa mikoka ny mamy amin'izany sy mandray zay adidy tandrify amin'izany satria misy devoir la izy misy responsabilité fa misy koa zany tombontsoa azo ny mpiara-miasa ao anatin'ny antemeran-dolona ato ny fahavitana zany statut particulier. Marina fa ny 19 ny volana janoary no dady voatondro anatanterana ny fivoriana manokana ho an'ny antemeran-dolona vaovao izay ifidianana ny mpikambana amin'ny birao maharitra. Ny 15 janoary no anatanterana ny famindram-pahefana ara-demokratika eo amin'ny birao maharitra ny antemeran-dolona teo aloha sy ny antemeran-dolona vaovao. Amma taona vaovao ny andro dia ny rahaba ny filohan'ny antenimieran-dolona teo aloha Rivo Rakotovao ny loholon'ny Madagasikara nankasitraka ny zavabitany teo amin'izay fitondrany antenimieran-dolona izay ireto loholon'ny Madagasikara ireto. Tsy ny antenimieran-dolona ihany fa ny mpikambana ao amin'ny antoko HVM koa dia ny rahaba ny filohan'ny antenimieran-dolona Rivo Rakotovao. Tonga niarahaba ny filohan'ny antemeran-dolona Rivo Rakotovao ny loholon'ny Madagasikara namany noho ny fahatongavany izao taona vaovao izao ny alakamisy 7 ny volana janoary lasa teo tetsy amin'ny lampamaitso Nanosy. Ireto loholona ireto izay nankasitraka ny filohan'ny antemeran-dolona
Tamin'ireo fihetsika sy ireo fanehoan-kevitra nentiny ny rovany ity androm-panjakana ity. Ny filohan'ny Antemirandolona kosa tetsy andaniny dia nisaotra azy ireo tamin'ireo zava-bita hatr'izay. Nambarany fa tsy noho izy irery no nahafahana niaro ny Antemirandolona fa noho ny fiary amin'ny salahy sy ny fijoroana ary ny firaisan-kina ny tsirairay. Amin'izao taona vaovao izao dia no mafisiny fa tokony samy mibanjina no avy ny tsirairay mba ahafahana manatanteraka ny tanjona iraisana dia ny fampandrosoana ny firenena. Ankoatran'ireo olol'ny Madagasikara dia tonga ny araba ny filohan'ny Antemirandolona ihany koa ireo mpikambana ao amin'ny antoko politika HVM izay notarihana Andriamatoa Rachid Mohamed Aloa, sekretera jeneraliny izany antoko izany. Isan'ny vaovao nafana tatoato ary arahany olom-pirenena akaiky ny mahakasika ilay fahatratrarana volamena milanja 17 faingodimy kilao tany Afrika Atsimo. Volamena izay naondrana antsokosoko ny ala teto Madagasikara moa izany. Ranambarany Joseph Yolande dia manandanja izay fananany Madagasikara volamena izay isany anampy be eo amin'ny toe-karena malagasy ny fahaizana mitantana izay fananana volamena izay ka tsy tokony ho atao baranany tahaka izao. Mila mafisina hoy izy ny mahakasika ny lalàna momba izay fanondranana volamena izay ny andindin'izay. Arem-pirenena afaka ampiakarana ny sandam-bola ariary ny volamena ary tsy azo ekena ny famoahana izany antsokosoko any ivelany, hoy Joseph Yolande mpahay toe-karena nefa mpikambana teo anivon'ny CST teo aloha. Mitaky ny fampiarana ny lalàna mikasika ny fandrarana ny fanondranana ary ny fametrahana tahirim-bolamena ao anivon'ny Banko Foibe, i Joseph Yolande. Ny volamena dia arem-pirenena io ary io no afaka migarantira ny vola malagasy. Zay no nanaovana aniregny fandinihana BDB regny. Misy manam-pahaizana maro malagasy miteny fa ny volamena tompo dia tokony apetraka amin'ny banque centrale. Priorisena ny fividianan'ny banque centrale an'ireo volamena reo mba hiantohana ny vola malagasy. Zay efa nitenenina foana zay ary nisy résolution mihitsy niraisina tamin'io fotoan'io zay nisoniavin'olona BDB 135 membre ny CST tamin'izay nanao sonia daholy fa hoe tokony ampiarina. Misy mesura zany niraisina tamin'io io ny volamena. Dia io mbola mivoaka io. Ahoana moa ivoan'le volamena eto amin'ny aéroportsika any Afrique du Sud voatratra. Tsy mety ane zany fa dikan'izany misy miraitsokombakomba le mpitondra sy le manam-pahefana miraitsokombakomba amin'ireo mitondra le volamena reo. Ka raha tsy apetraka antsika amin'ny banque centrale tsika io dia tsy atanjaka ny vola malagasy araka ny voalazany manam-pahaizana. Zay mahatonga an'le hoe aleo tazonitsika eto Madagasikara apetraka amin'ny banque centrale ny volamena fa tsy avela namoaka lalàna. Io ne misy foana ny lalàna lalàna misy fa tsy ampiarina indraindray. Ohatra le 73015 io ane no hoe navangongo amin'ny budget général ny vola rehetrarehetra dia namoaka amin'izay lalàna manaparitaka nefa tsy ampiarina le izy. Ohatran'izay koa miteny hoe misy ny lalàna ny voaka mikasika ny hoe volamena tsy azo avoaka intsony. Fa ahoana no mbola misy le fisakanana le mpiasa amin'ny aéroport tsy hiasa anefa fa misy lalàna. Zay zavatra mametraka fanontaniana zany tsika hoe ahoana mahatonga an'izany. Misy le lalàna nefa tsy avela miasa indray ny mpiasa fa avela mivoaka le volamena. Tsy mety zany zavatra zany. Tany manana rena kibony tany tsy tapesipeseny Madagasikara iverin'ny mpahay toe-karena Joseph Yolande fa tokony ho tantanana radrarina izy ireny mba ahafahan'ny toe-karena malagasy mandroso ary indrindra ny malagasy mahazo tombotsoa iombonana. Arahantsika eto anatin'ireto vaovao tapatapan'ireto kosa ny vaovao mikasika ny fahatratrarana lehilahy izay fantatra fa namono olona tany Morondava. Eo ihany koa ny fitarainany ny fianakaviana ilay Tatsambo maty voatifitra tao Brickaville ary ny mikasika ny fanajana ny fahadiovana indrindra ireo dobo filomanosana any Full Point.
lehilahy iray efatra ny 20 taona tomponantoka tamin'ny famonoan'olona tany Morondava no voasambotra ny polisy tany Majanga araka fampitam-baovao dia lehilahy 20 taona no vonoiny tamin'izany ary tamin'ny 2 desambra tamin'ny iray ora maraina no nitrangany von'olona efa voatazona ponjavonjy maika izy ankehitriny miandro ny fitaovam-pitsarana azy rehefa avy nampandalovina fampanoavana. Lehilahy iray antsoina hoe Ernest voalaza fa tatsambo nampidina farany teo no maty voatifitry ny zandary tao Brickaville. Mitaraina ireo fianakaviany satria tendrombohitra fotsiny no nilazana fa dahalo ity lehilahy ity kanefa dia tsy nisy porofo akory dia nitifitra ny mpitandro filaminana. Tsy nahitana fitaovam-bidina teny aminy araka nambara ny fianakaviana ihany. Raha ny fitantaran'ireto farany dia mbola afaka niteny izy hoe azadofirina fa jereo ato ny mombamomba rehefa voatifitra voalohany. Tsy nijery izany anefa ireo mpitandro filaminana fa nitifitra fanindroany efa misokatra ny fanadihadiana. Aray masokaiky amin'izao fotoan'izao ny fanarahana ny fenitra amin'ny fifehezana ny fanarinan-drano ampiasaina amin'ireo dobo filomanosana ao Full Point. Araka ny fanadihadiana nataon'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny fitalevam-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjavy faritra Tsinanana dia fantsona ambanin'ny fasika anariana ny rano mihoatra amin'ny dobo filomanosana ny toeram-pisakafoanana lehibe iray no mipoitra eo amin'ny amoron-dranomasina ao Full Point. Nomena toromarika nanalany izany avy hatrany ireo tompon'andraikitra eo anivon'io toeran'io. Isan'ny sosikevitra nomena tamin'izany ny ametrahana bassin de rétention ifehezana ny rano mihoatra amin'ny dobo filomanosana. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray dia midika fanapotehana ny firenena ny famotehana ny rafim-pampianarana ao aminy raha nambaran'ny profesora James Ratsim manoloana ny raharahany ENS. Nosoritanyity mpanao politika ity fa tsy ekena ny fidiran'ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny faritra misy ny université ary ny fampiasana herisetra amin'ireo mpianatra izay mitaky ny zony. Fanampanazavany tsy voavoalohany namonoana mpianatra jereo reny nataony mpitandro filaminana reny zanaka malagasy ny firenipotehany reny. Tsy voavoalohany fidirana eny amin'ny enceinte ny université na famonoana zanaka malagasy tahaky ny zoany nefa ireo olo ireo zanaka ao no mitahaky ny zoany ary ho avy ny firenena no arovany. Ka inona ary tompoko no amonoanareo an'ireo zaza eo mbala zao miaro ny tombontsoan'izy nareo mpitandro filaminana tombontsoan'ny vahiny ve ireo mpianatra ireo ane no avy ny taranaka ho ahy ho avy ny Madagasikara ireo ny andeha mpianatra rehefa avy eo sa fananianareo mpitehana mihitsy le fampianarana eto Madagasikara, ny fanabeazana eto Madagasikara mba ho bado ny zaza malagasy. Rehefa pitehanao ny système éducatif dia le firenena zany no pitehanao voalohany. Ny antony dia tsotra, pitehanao ny manam-pahaizana dia iza sisa ny ambiny. Eritrereto tsara fa FRAM zany sisa mampianatra eto. FRAM 7500 recruteny ary le niofana tsisy raisinao efa 5 taona lasa zay. Mbala zao ny antony fa mahonena ny amonoanareo taranaka malagasy fa olana tsotra alao mpanabe ikarakara mpanabe eo amin'izay tontolon'ny fanabeazana sy ny ONS izay hatrany fa ikisaka ho any Antsiranana isika ao anatin'ity fanadihadiana ity. Mitoy ny hetsika izay totosain'ireo mpianatra ao amin'ny école normale supérieure et enseignement technique na ENST Antsiranana. Takina izy ireo amin'izany ny andraisana ho mpampianatra avy hatrany ireo rehetra vita fianarana mivoaka amin'ny ENS. Manoloana ny korotana tany toerana izay nahatonga ny fahamaizana fiara sy fahavakisany ny fiadidiana ny université ka nahaverezana entana maro dia mihetsika ihany koa ireo mpitandro ny filaminana mba tsy hisiany ny fioaram-pefy. Vao maraina androany dia efa feno mpitandro ny filaminana manodidina ny université. Tetsy andranin'izay dia nilaza ireo mpianatra fa anatotosa fivoriam-be raha vao miala eny an-toerana ireo mpitandro ny filaminana.
fa ho an'ny mahajanga kosa isika ao anatin'ity fanadihadiana momba ny fampianarana ambony ity. Iverina ny fampianarana eo anivon'ny université ny mahajanga taorian'ny fampiatoana noho ny valanaretina coronavirus. Saingy manentana trano ny tokony anajana ny fepetra ara-pahasalamana toy ny fitondrana arovava-orona, eo ihany koa ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savony ny eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Amin'ny herinandro avy io no tokony iverina ny fampianarana eo anivon'ny université ny Mahajanga araka ny vaovao navoaka ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa. Ny farana androany tokoa ny fampiatoana izany fampianarana izany, fampiatoana naharitra herinandro noho ny fiarovana amin'ny mety ho fiparitahan'ny valanaretina coronavirus. Nahitana tranga maro voatily tokoa teo anivon'ny université nambondrina ny herinandro lasa teo. Marina fa amin'izao fotoana izao dia mandinina ny 2,4 ny tahan'ny fiabona amin'ny fisian'ny valanaretina covid-19 any Mahajanga voalohany, 9 ireo marary voatily vaovao fa mitondra ny otrikaretina. Manamafiatrany ny fanentanana sy ny fiantsoana amin'ny fitandremana ireo tompona andraikitra satria mbola ao ny valanaretina. Tsy maintsy mampiasa arovava-orona ireo mponina ao Mahajanga voalohany, entana ihany koa ny rehetra anasa tanana matetika amin'ny rano sy savony ary anaja ny elanelana 1 metatra aleo misoroka toy izay mitsabo. Iverina eto andrenivohitra isika ary iresaka mahakasika ny fahalotony rivotra, fahalotony tontolo iainana izay misy fiantraikany amin'izao fotoana izao. Ny analoto ny rivotra ny iainana teto andrenivohitra tao anatin'ny andro maromaro izay araka ny valin'ny fitiliana izay fanao isaky ny herinandro. Amin'ny ankapobeny dia efa manakaiky ny fenitra farany napetraky ny OMS ny tany particule fine eo amin'ny rivotra arao avy ny fanadihadiana. Mandidina ny 5 microgramme isaky ny metatra toratelo ny particule fine amin'ny rivotra voatily teo Ampandrinomby, Andraharo sy Soanerana, izany hoe efa manakaiky ny fenitra farany ambony napetraky ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS. Ny fitiliana natao teo Ambohida kosa no tena ina indrindra satria dia vatafakatra 20 microgramme isaky ny metatra toratelo izany tany particule fine amin'ny rivotra izany, izany hoe intelo avoendy mihoatra amin'ny tokony ho izy. Araka ny tatitry ny sampana fitiliana ny kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo dia mbola ho ambony anitany ny fahaloton'ny rivotra ao anatin'ny 3 andro manaraka. Anisan'ny antony mahatonga izany ny rivotra avoakan'ireo fiara, eo ihany koa ny tsy filatsahan'ny orana. Mety hiteraka olana amin'ny fahasalamana izany fahaloton'ny rivotra izany, indrindra amin'ireo olona izay voasokajy ho marefo toy ny ankizy, ireo be antitra, ireo vehivavy bevoka sy ireo olona izay manana olana eo amin'ny taovam-pisefona. Tontolo ny fanatanjahantena kosa no anoizantsika ny vaovao. Tsiraikitra ny andro voalohany amin'ny Orange Pro League hiadina ny ho tompon-dakan'ny Madagasikara taranja baolina kitra izay tokony ho tanterahana rampitso. Ny alatsinainy 20 ny volana janoary avy izao vao fantatra indray ny mety anomboany izany fifaninanana izany. Fanadihadiany Norbert Rakotomalala. Raha tokony ho nanomboka rampitso ny andro voalohany amin'ny Orange Pro League ho an'ny Skajelita fedina ny tompon-dakan'ny Madagasikara taranja baolina kitra dia tsiraikitra fa niembotra amin'ny fotoana mbola tsy fantatra. Araka ny loharanom-baovao dia tsy makasitraka ny andehanan'ity fifaninan'ity ireo ligue paritra sasatsasany. Raha ny fanazavana azy dia nahatsaro tena ho voailika ihany ireo ligue paritra tamin'ny nandraisana fanapahan-kevitra tamin'ity fifaninanana Pro League ity. Araka izany dia voadingana izahay ligue paritra izay voafidy ara-dalàna ary mampandeny baolina kitra eny amin'ny faritra. Tsy misy fakanany hevitra ligue tamin'ity fifaninanana ka noho izany dia mangataka fivorimbe eo anivon'ny fédération malagasy ny baolina kitra izahay andiniana indray mandeha ity fifaninanana ity. Ny alatsinainy izao no fantatra fa isy fivoriana eo anivon'ny fédération malagasy ny baolina kitra anapahana izay mety anomboana ny datin'ny fifaninanana. Tsy misy aloha izany lalao amin'ireo kianja rehetra tokony nandray fifaninanana tamin'ity faran'ny herinandro ity. Fa no tanterahana tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina kosa ny fivoriam-be ara-potoana ho an'ny ligna Analamanga taranja kickboxing. Mbola nahazo ny fangataovana avy amin'ireo seksiona efatra hiadidiny ny ligna Analamanga eo amin'ny taranja kickboxing izay nanatanteraka ny fivoriam-be ara-potoana ny androany tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Faly ngamba ny mpiatrika rehetra hoe afaka magnisy
misy hetsika amin'izay aloha dia 2021 tao aorianan'ny coronavirus fa roa manarak'izay ngezadingeza dia mbola veriko ihany hoe hery lehibe ho anay zany hoe lasa misy mpanohana zany hoe lasa manana partenaire officiel zany misy moa zany ny fangatahany maître de salle misy mety efa aminay ligue dia miezaka izay manatosy azy misy kosa nefa ireo mety efa amin'ny fédération dia hoe taterina ihany zany reto fangatahany maître de salle sy président section mpitarika kickboxing eto Analamanga dia mentina ihany le voalazako teny ihany le fandaharam-potoana fin février zany isy gala grand gala pique-nique combat zany izay ampidina amin'ny mpiady rehetra classe A sy classe B dia mifarany marsa raha ohatra tsy misy fiovana misy combat de défi karakarain'ny fédération fa ny digina Analamanga indray anazy dia ny fahatelo ao anelanelandreo zany ao anelanelandreo izay président section moa ny hamaritra anazy ao zany ny hatray manomboka ao alinan'ny volana maritra zany manomboka ny championnat section dia volana o zany faraparany volana o nanao championnat ligue zay dia tsy misakana anay moa eo amin'ny fijery aminazy aiza hoe zay no mametaka combat de défi any ampovomoneny ka ady ho an'ny izy mpanohana ofisialy ny ligina Analamanga raha matoso rasolofon'orony aina Julia Mikael fantatry ny rehetra amin'ny hoe misa izay hitondra ny anjara brikiny amin'ny fanohanana ny taranja kickboxing tafidiko manokana ny anohana ofisialy ny kickboxing Analamanga satria anisan'ny taranja tena kafisiko izy io ary hitako hoe taranja miavaka satria anisan'ny mampianatra ny tanora ahifetena ao anatin'izany hoe fifandonana mafimafy zany zay no anisan'ny tena nampirisika anay anohana ny kickboxing ary fatatsika hitatsika hoe efa memproprobe be zao ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara ary indrindra anampy ireo tanora izay mirona ny akamaroany mirona any amin'ny zava-mahadomelona ny filokana sy ny herisetra maro isan-karazany ka io kickboxing io dia hitana hoe lalana anankiray izay anampina an'ireo tanora hiala amin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ny fanohanana zany dia rehefa misy ny hetsika tao dia anisany mandray anjara mavitrika zay ao anatin'ny fikarakarana ny combat zany. Iara-dalana amin'ny ligina Analamanga hatrany madame Misa amin'ny hetsika rehetra izay karakarain'ny ligina Analamanga. Isan'ny vehivavy mendrika ho an'ny taona 2024 ramatoa rasolofo Noroniaina Julia Mikael niompana betsaka tamin'ny asa sosialy fanampiana ny mpiarabelona sy ny fanatanjahantena ny tenany tamin'ny taona 2024 iny fanadiadiny Norbert Rakotomalala. Noho ny zava-bitany ramatoa rasolofo Noroniaina Julia Mikael fantatry ny rehetra amin'ny hoe misa tamin'ireo mpiarabelona aminy nandritra ny taona 2024 disany voafidy ho vehivavy mendrika ho an'ny taona 2024 izy. Tsy ny resaka sport ihany angamba ny tafiditra ao anatin'izy iny na tonga hoe voafidy vehivavy taona 2024 fa tafiditra daholo zany ny resaka sosialy ny fanampiana ny mpiarabelona satria hitantsika fa tao anatin'ny 2024 iny dia tena nandalo fahasahiranana mafy dia mafy ny firenena ka izahay ao anatin'ny FFM dia anisan'ny nandray anjara mavitrika tao anatin'ny fanampiana ny mpiarabelona ary tafiditra anatin'izany koa ny resaka fanatanjahantena zay ngamba ny afaka maliko azy. Dika mihinana ho anao zay nahavoafidy ianao zay? Vao may manampy ny motivation le izy anampy betsaka lavitra noho ny efa nataoko tao ny nahavoafidy ao anatin'izay vehivavy telo mendrika taona 2024 zay. Arak'izany dia ny asa sosialy sy ny fanatanjahantena no niompanany ny asa soa nataon'ny ramatoa rasolofo Noroniaina Julia Mikael nampanantena moa izy fa ho tohizany hatrany ny fanampiana ny mpiarabelona aminy. Ny farana io ariva io tetsy Analakely kosa ny hetsika teleton natolo-tanana ho fanangonam-bola ampodiana ny vata mangatsiaka ny Rafalmanana Ferdinand na i Golbe fanadiadiana avy hatrany. Fombiazana ny hetsika teleton fanangonam-bola izay nokarakarain'ireo fikambanan'ny mpilalao fahiny tao anatin'ny ekipam-pirenena fahiny izay mivolona ao anatin'ny ACFIMA izay nanomboka omaly ka ny farana tamin'ity ariva ity marobe ireo petit baolina kitra izay nahafantatra any Golbe no nandray anjara tamin'ny tolo-tanana ho fampidiana ny vata mangatsiaka ny eto an-tany razana ity.
mitoy atrano niezaka zay niezaka natao ny vola voangona omaly dia 13 millions 850 000 francs ary ny vola tamin'ny M-vola satria misy M-vola tonga ihany eo vola tonga tamin'ny M-vola 432 000 francs dia ana France zao tena kaloha ana France efa nahita nietsika mba nietsika koa namanay ana France efa nazo 2300 euros ohatra zay dia mitoy nietsika androany farany ary mbola mitena mivoaka malagasy manotrana nareo mba ho avy satria zava-dehibe loatra zay namana fantatra amin'le baolina fantatra ny Golbe Ferdinand zay maty any France nefa ny vata mangatsiaka sy tafody aty Madagasikara dia miezaka zay apody io vata mangatsikany io satria araka ny fianakaviana ny teny hoe 8 000 euros zany mahavita tirazana aty tonga ary alevina ary mandritsara zao satria zay sady efa manafitra ihany micommuniqué amin'ny fianakaviana any France satria ny zavatra nataony tamin'ny voalohany tsy maintsy maka zay ny acte de décès satria afantarana tsara maty ninona le olona satria fantanao ihany fa sao de corona dia nivaly nazy tatasy ny docteur avy tany zay hoe fa maty ny diabète izy dia zay mahatonga hoe manao communication ihany zay amin'ny la famille ana France satria le 15 zany raha hoe tarany le 15 le fanaovana fanampina dia mety alevina azy satria atao amin'ny vata mangatsiaka zao izao dia efa vata mangatsiaka tsy maintsy mandoa par jour dia zay ny fianakaviany tany hoe iazana zany alohan'le 15 mba ahafahany vata mangatsiaka ny Ferdinand tonga aty amin'ny Madagasikara dia alevina any Mandrisara. Tazana tetsy Analakely ireo mpiara-milalao amin'ny fahiny tohatra Desmonstre Maître Kira René Talé ary Abdou nampafantatra amin'ireo olona liana tamin'ny tantaran'ny Ferdinand na Golbe. Kolasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola saina hatrany ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra Mat TV. Veloma tompoko.